Nandray fanapakevitra entsitra ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana sy manam-pahefana ao amin'ny CCO Boeny sy Taorina ny fitombon'ny tarehimarika momba ny coronavirus. Nisy moa ny fivoriana niarahana tamin'ny lehiben'ny faritra mpisolo toerana nafana namelabelatra ireo fepetra noraisin'ireo. Tadim-baovao Lova Ramanantsoatra ny. Manoloana ny fivoaran'ny valan'aretina COVID-19 sy ny fitombon'ny hisan'ireo olona voan'izy io eto Madagasikara dia nandray fanapa-kevitra entitra ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana sy manam-pahefana ao amin'ny CCO Boeny. Niroso tamin'ny fivoriana izy ireo 2020 meteo izay nitarihan'ny lehiben'ny faritra Boeny mpisolo toerana Andriamatoa Bazezy Clavela tao Mahajanga ary nanapaka ireo fepetra tsy maintsy hajaina ho fiarovana ny vahoaka amin'ny Boeny amin'ny fiparitahan'ny coronavirus. Olona moa ny toejavamisy zany atao anatin'ny faritra Boeny dia misy fanapaha-kevitra maromaro no raisina teto anivon'ny CCO. Isany amin'izany zany ohatra zao ny fitondrana ny arovava sy orona atao anatin'ny faritra Boeny dia obligatoira manomboka zao. Ny manarakaraka an'izay amin'ny ireo donam-pahoriana ka tsy maintsy voatery hitondra ny havana zany hoentina alevina ivelan'ny faritra Boeny dia misy fepetra izay tsy maintsy arahana. Ireo tompon-kavana rehefa mankany amin'ny tompona andraikitra any amin'ny DMH zany dia tsy maintsy mamoaka ny lista an'ilay olona izay anaraka an'ilay razana mandeha mivoaka ny faritra Boeny, ary iny lista iny dia ampifandraisina amin'ny lista ampiarahana amin'ny tômôbila, izany hoe izay isan'ny havana mandeha ihany no tokony isan'ny olona ao anatin'ny tômôbila. Ary rehefa verina avy amandevina dia tsy maintsy mandalo fiodioana. Izay zany ny fanapa-kevitra anankiroa lehibe izay noraisina teto anivon'ny CCO Boeny. Mbola tsy miroso amin'ny fanasaziana ireo izay tratra tsy mitondra arovava aloha ny mpitandro ny filaminana, fa mbola fampianarana sy fanentanana ihany no atao. Fanampiantsin'ny solotenan'ny fiangonana tsirairay avy eo amin'ny hifaritra izay iadidiny ihany koa Andriamatoa Bazezy Clavela manoloana ny tsy fanajanareo fepetra napetraky ny fitondram-panjakana amin'ny ady amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 amin'izao famehana ara-pahasalamana andihan'ny fahadimy izao. Nivohitra nandritry ny fivoriana teo amin'ny rotonta fa tsy maintsy ajainareo fepetra ara-pahasalamana mba tsy hianahan'ity valanaretin'ity.